Merci Sma Production. Asafa saphela isizwe simnyama Iwasafa isizwe saba Evula mo eninkokhelize Wemaye ngiyakhala Asafa. Assalamu alaikum warahmatullah. Fa niarahaba anareo indray. 3 taona lasa izay raha nahatsiaro nareo nisy ny émission culinaire iarahana amin'ny chef Merci Sma internationalement inconnu. Misy olona be dia be foana niara-niasa hatramin'izay tao, nisy an-dry Mirantsoa, nisy an-dry Julio, nisy an-dry Armi. Fa amin'ity indray mitoraka ity amin'ny ainga avy aty amin'ny ambassade, lakozia arifomba ny ampiasaintsika androany. Afaka aseho amin'ny caméra ve le gaz? Marque 5M, fonctionne avec automatique, lavage et pulsation irrationnelle. Dia alohan'ny anaovantsika ny lakozia zany dia tsara foana aloha zany diovina aloha le tanàna e. Dia zay ny ilana an'ity. Ity no antsoina hoe Gampeona, marque Gampeona zany izy ity fanaovana paty izy ity. Dia mitambatra ato daholo na ny tsara na ny ratsy zany, tsy ratsy maninona. Asehoko anareo fotsiny exemple anankiray fotsiny hoe atao zao zany le paty. Tafiditra ato zany le paty dia milamina. Zay. Dia zay. Ah! Reto zao ny vokatry ny fampiasana an'ilay Gampeona. Milamina tsara ny fako. Ny fiainana tsy hisy sarako. Milay. Safa saphela isizwe simnyama Iwasafa isizwe saba Yavula mola Eninkokhelize. Daholo nareo zay sy avy mihitsy no any France dia satria tena lafo be mihitsy ny vidianana les billets première classe, 40 kilo ny azo alaina, dia za place KM ny no vidinay, dia za hoentina bagage en soute, za 45 kilo fotsiny, dia mila tsy miakanina zany, dia omby mety tsara. Dia ampisehoana kosa miaraka amin'ny assistant mitandra fidirako atao anatin'ity valise ity. Dia bataina amizay. Bataina amizay, bataina. Manefitra be nao. Tsy malenjaenja ahy zany ao anaty. Faramela izy mila mitondra oxygène angamba zay vao mety ao, fa zay zany efa mety le fika hitanako teo fa tafiditra tsara ao anatin'le valise za. Reto ny zavatra ho andrahoantsika ry zareo a. Titre kely a, anjaranareo no maminavina. Spaghetti a, misy spaghetti ato, le numéro 7 no nalaintsika, marque Amor Ben Amor. Ary nasiana anankiray izay miady vintana aminy, qualité supérieure, marque Watlimoche. Zareo telo no mifangaro. Tadidintsika amin'izany ny maïs doux, tellement doux que c'est chou, même si le prix est fou. Maïs doux. Tsy adino ny tongolo de Portugal, manimanitra ao tsara mihitsy, mampitomany koa. Ny sardine tsy del Monaco fa sardine Poséidon, mpanjakan'ny ranomasina. Ary œuf dur de Portugal, fahanginana iray segondra aloha amin'ireto, izay tsy ho velona tsy hahita fiainana mihitsy. Ary faranantsika amin'ny Jumbo, mampatsiro ny nahandro. Ny sachet nitondrana azy rehetrarehetra moa dia ireto. Ary efa fantatrareo ny lalana fa tsy maintsy ho aiza? Ho any amin'ny inona ilay izy? Adino ilay izy! Ah oui! Ah oui! Tsy maintsy ho any amin'ny Gampeona. Ranomasoko ny latsaka no ianao, alahelo mitambesatra satria lasianao na ovina tsy voakosoka. Tsy mety izao fa olana le tompo. Kaiza l'oignon dans l'eau? Ranomasoko ny latsaka no ianao, alahelo mitambesatra. Dia toy izao zany le fomba fanaovan'ny chef Merci Sma internationalement inconnu an'le izy a. Atsoboka ao anaty rano ny oignon, dia atao ohatran'izao mba tsy hitomaniana intsony zany satria tena mafy ny fiainana teo. Zao zany ny fiainam-baovao miaraka amin'ny chef Merci Sma, miaraka amin'ny astuce izay omeny amin'ity émission culinaire spéciale 3 ity. Ary ho fitsitsiana an'ilay rano rehefa avy eo, dia iny rano iny afaka anasanao tarehy. Amin'ilay ranomaso. Rano rarakaraka. Izao moa izany isika dia hanatri-maso mivantana ny fitokanana an'ilay atody. Boribory tsara! Afaka vaky, jereo, jereo! Zay. Con los terroristas. And do the Harlem Shake. Con los terroristas. El. El. Vita izany izao ny zavatra tiantsika natao an, spaghetti à la bolognaise, à la maïs doux, avec du thon, du yaourt et du curry. Ato ny oeuf, oeuf au jumbo, bebe et sa maman, Portugal, Moto Brand. Izao mihitsy no safidintsika hanaovana anazy an, koveta fanasan-damba mba hijanonan'ilay tsiron'ilay vovon-tsavony izany. Dia ny atody koa nafangarontsika tato izy an, mba hitazomana an'ilay hasin'ilay vilany io. Dia ny ambiny angamba sisa dia efa nafangaroana an'ilay izy an. Fa eto za dia efa manao test kely anareo hoe ohatran'ny ahoana no mety hivoakan'ilay izy. Mihinana sakafo moa izany dia. Misaotra betsaka ny cameraman a. Misaotra antsika ny Tonga Campeona. Campeona, misaotra Campeona. Izay tsy lany rehetra moa zany dia mankany Campeona. Amin'ny taona ho avy indray a, émission culinaire. Andiany fahefatra. Andiany fahefatra sady farany Inch'Allah. Misaotra betsaka antsika. Mpaka sary, mpanatrika. Isaorana anareo. Fitomboan'ilay izy zany. Ahoana ny fahitanao an'ilay izy? Tsy misy sakafo tsara ohatran'ity mihitsy teto an-tany. Ah, tena tsy Tohana be izy dia tsy any intsony. Teny amin'ny teny tsy fantatra. Ralava. Atao aloha milay e. Emblème fotsiny sy mba. Sakafo zany tena vitsy kely nomen'le Riana e. Mahery. Mihoatra ny sesy. Tena tsara lesy ty sakafo ty, efa manomboka maka sary anazy mihitsy aho io alefako amin'ny FB. Tsisy kihana e, tena tsisy kihana, tena tsara. Tena mbola tsy nihinana sakafo tsara ohatr'ity zany tena teo Algerie e, tena chapeau be raha mahery tena ao tsara mihitsy. Manao ahoana Mahery a? Za zany an. Milay e! Milay, milay le. Manao ahoana ny fahitan'lah ny tsirony ny resaka hoe ingrédients rehetra rehetra tao nampiasaina tamin'azy zany? Ingrédients misy katsaka, misy yaourt, misy tsirona poivre kely. Ao tsara daholo? Mahafinaritra zany.